Mahafaly ihany ny antso ito tononkalo soratan-dRaozy Gasy, atolotro ho an'ireo reny rehetra milofo hahatafita ny zanany, atolotro ihany koa an'ilay tokanay. Tsy maintsy. Na rotehim-pahantrana ka mitrongy aho izay vao homana, na isan'andro vaky izao dia valaky ny fitolomana, na mandry fotsy hateloana vokatry ny fihafiana, Na kisay aza sisa ny vorodamba hitafiana tsy maintsy veloko ny zanako. Na dia nono, maina, ritra, tapitete sady foana no azoko atolotra hatreto ampangina rehefa noana. Na dia tsiky feno afina aza no anambazako azy, na dia kiry aza sisa tanjako mizaka sazy, tsy maintsy miady ireto tanako. Fa io masoandro io rahampitso mbola hihiratra ho ahy, fa io kitrokaizina io ndray androany mbola hivaha, raha mbola velona ny aiko izao mbola hanantena, raha mbola mihiratra ny masoko mino aho fa hisy famonjena, tsy maintsy hivoatra ny taranako, tsy maintsy, tsy maintsy.